Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alarobia 10 janoary 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 11 janoary 2024 amin'ny 6 ora maraina. Andao hifanentana amin'ny fahamailoana isika eny amin'ny morontsiraka na tsy misy azy ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, hisy tafiotra ary hahery ny ranomasina rehefa ao anaty oram-baratra. Tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy any oram-baratra. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro, anorana tandrifin-drahona mety harahi-kotroka. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoratra ny taolan'ny anorana tandrifin-drahona mitsitokotoko, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray ny manakaiky ny taolan'ny an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,3 hatramin'ny 2 metatra. Taolan'ny hatrany amin'ny tanjon'ny Vohimena, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Ary onjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,8 hatramin'ny 2,6 metatra, hisy alin-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Ankaboa, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora ny any avaratra i Ampanihy. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny any an-kafa ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny manakaiky ny tendrony atsimo. An'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,4 metatra, hahatratra 2,4 metatra ny any atsimo ny Ampanihy. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro. Andrahona mitsitokotoko mety arahin'orana tandrifin-drahona ny tolakandro. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ny maraina ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora ny tolakandro. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 4,8 metatra. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava, anoram-baratra indrindra ny maraina. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora ny maraina. Ho avy avaratra kosa ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hisy tafiotra indraindray rehefa ao anaty oram-baratra, ho toy ny adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, 4,3 hatramin'ny 1 metatra, an'onjabe anaty oram-baratra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby, an'oram-baratra. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora. Hisy tafiotra ao anaty oram-baratra. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, andinina ny 1 metatra, hahery ao anaty oram-baratra.